Antoka ametrahana ny demokrasia ary ny famindrapahefana milamina ny fifidianana araka ny nambaran'ny ministra teo aloha Paul Rabary ary miantso ny antoko politika tsy akanavaka ary ny olom-pirenena mba hanolo-tanana ny CENI ao anatin'ny fanatanterahana ny fanisana ny mpifidy izay dingana voalohany amin'ny fanavaozana manontolo ny lisim-pifidianana. Ka rehefa nanapa-kevitra zany CENI hoe atao ny refonte dia tsara toanana tsara rabaina izay hevitry ny CENI izay toanana amin'ny alalantsika vahoaka zany izay mieritreritra ny hoe hiditra anatin'ny liste elektorala mijery ny anarany a mampiditra raha mbola tsy tafiditra tonga ihany koa raha mbola tsy nieritreritra ny fidy mihitsy hatramin'izay fa manentana any koa zany ny mpanao politika iteny ireo mpikambana manerana anosy ny tsy akanavany fa tsisy hoe mpanohatra na mpanohana fa miditra anatin'ny liste elektorala daholo zany ny olona rehetra zay tokony manana karapanondro hiditra ao akoatra an'ireo voafonja ary ny farany a tokony ankahirezina ny CENI anoy a ny fanazarana fitantarana fifidianana eto Madagasikara satria izay ihany noantoka fa tsika mametraka ny demokrasia fa tsika mametraka ny fanjakana tsaratantana ary afahatsika mametraka ny famindra-pahefana mirindra ao anatin'ny lamina izay vokatry ny fifidianana. Ka tamin'ny voalohany angely izy a tamin'ny andro taloha ministeran'ny interieur ministeran'ny antany mikaraka ny fifidianana dia mpanao politika nylaza hoe tsy azotokisana ministeran'ny antany fa miankina loatra amin'ny fanjakana dia nalefa any amin'ny CENI. Ka atreto zany aloha tsisy rafitra anankiray a akoatra ny CENI mikarakara fifidianana eto ambonin'ny tany ny any amin'ny tany mandroso a dia tsy misy CENI akory azy fa dia ministeran'ny interieur ministeran'ny antany mikarakara fifidianana aty amin'ny tany andalam-pandrosoana izay marefo ny tanjaky ny fanjakana marefo ny fatokisan'ny olona ny fanjakana dia nanangana CENI zany aty amin'ny tany afrikana sy any amin'ny tany izay atantsika hoe mbola marefo ara-demokratika ka tsy hoe foanana ny CENI na soana ny CENI dia andeha raha ratsy zany izy fa hoe mila mifandrimba miaraka amin'ny CENI tsika miara-miasa amin'ny CENI mba hahafahan'ny CENI anao sy karakara fifidianana madio sy mangarara. Ka araka nyresahako teo ny amin'ny hoe fifidianana ihany mba afahatsika mametraka ny safidin'ny vahoaka eo amin'ny tantaran-draharaha na amin'ny fanamafisan'ordra tondrondra na amin'ny fametrahana fifandimbiasam-pahefana amin'nyrindra sy milamina. Ka itsika voaka zany an-tanako hoe jerevo liste elektorala mandehanany amin'ny fokontany a mandehanany amin'ny toerana rehetra maro samihafa zay ahafahana manjery manaramasa ny lista lisim-pifidianana fa io lisim-pifidianana ihany a no ahafahantsika miroso amin'ny atao hoe fifidianana madio sy mangarara.